famitoviana traikefa sy fampitahana ny lalàna mifehin'ny zo syndikaly sy ny zo ampiasa mpanjakana itokona mba hiteraka fampandrosoana eo amin'ny firenena na Madagasikara na Inosy Maorisy noho ny fantoan'ny diniky ny rotota andaniny moa zany ny ministra maorisiana ankilany kosa ny filohan'ny antenimieran-dolona malagasy voaresaka indrindra tamin'izany ny fananana zo syndikaly sy ny zon'ny mpiasa mpanjakana hitokona nefa tsy tokony hiteraka sakana ho an'ny fampandrosoana ny firenena izany araka ny voalazan'ny lalam-panorenan'ny firenena rotota avy. Samy voalazan'ny amin'ny lalam-panorenana na ataontsika hoe fentry ny lalam-panorenana na principe à valeur de droit constitutionnel ny ataontsika hoe ny ataontsika ny zo mitokona ary koa ny hoe ny fitohizan'ny asa-mpanjakana na continuité du service public zany. Ny zareo zany dia tena ohatran'ny tena misy fetra mihitsy zany fa dia isika moa zany nandehantsika koa zany misy fetrany satria raha ohatra tsika mandinika ny lalàna rehetrarehetra zany na ny fanambarana ny zon'olombelona ny momban'ny ataontsika hoe mifanarahana momban'ny zon'ny olona sy ny zany hoe charte africaine des droits de l'homme et des peuples dia jerena fa tsy jerena zareo daholo le lalàna fa ary amin'ny farany dia misy ihany misy tokoa hoe inona ny andraikitrao ary inona ny tokony ataonao zany hoe devoir et obligation zany zany le tokony badirana io zay zavatra zay matetika masy vakina tapan'le lalàna fa tsy vakina manontoro. Firenena mandroso i Maorisy isan'ny antony lehibe mahatonga izany ny fanarahan-dalàna ataon'ny syndicat sy ny mpiasa mpanjakana any amin'ny zareo.